Androany, androany, iainako aloha ny androany. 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 Torera-tsaina kivikivy zany ianao androany. Ndraindray mitsikitsiky, ndraindray ko mba mitomany. Angamba mety hoe tsy nahomby zay natao omaly. Aza manany ampitso, angalao tsirony androany. Androany, androany, iainako aloha ny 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 androany. Mety tsy mahomby ny omaly, lasa malomaloka ny androany. Mbola tsy haiko ho andrapitso, asa raha mbola maizipito. Angovo anaty mozika, tsy ilaina misotro dynamique. Rap fa évangélique, lyrics thérapeutique. Ny stylo ny ano ataoko solon'ny bâton any Moïse. Mitondra angovo anaty rap sy fanantenana. Miteraka savana anaty aspito ny krizy. Mapoto ny fahendrena ka mampietry ny fahatalana. Teny soa mafaly vao maheno azy mientanentana. Makanesa ty ianareo zay mavesatretana. Tena izy le fiadanana Jesosy tsy mibilao. Tsy takalefanao eto amin'izao tontolo izao. Aza manany ampitso, aleo andeha ny androany. Aza manao ampitso lava fa iaino ny androany. Fanantenana ary lehibe indrindra ny fitiavana. Tsy misy zandry ny zokiny fa finoana no mampiavana. Androany ho feno hafaliana, ankizy na olon-dehibe. Tsy misy andevon'andriana fa ho an'ny sarambabe. Ny voan'ny paralysis lasa mibata amin'ny fandriana. Ireo vahoaka amin'alikisa nanao hikam-pifaliana. Maro ireo nandray fitahiana na boka jamba marenina. Nikodemosy azaliana, inga Jodasy nanenina. Ianao miatrika adim-panahy, mety hoe tsy nahomby ny omaly. Ny ampitso tsy mampanahy fa iaino aloha ny androany. Androany, androany, iainako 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 aloha ny androany. Torera-tsaina kivikivy zany ianao androany. Ndraindray mitsikitsiky, ndraindray ko mba mitomany. Angamba mety hoe tsy nahomby zay natao omaly. Aza manany ampitso, angalao tsirony androany. Androany, androany, iainako aloha ny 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 androany. Le fikanjakaiosy tao ambovon'ny komilay. Niova fo nefa mpamory hetra tena mamay. Tsaroako le fagagana voalohany tamin'izay. Fanambadiana tao Akana koko ny divay. Finaritra ireo mpianatra nihaino azy andro aman'alina. Le izy nandeha ambonin'ny rano iny ko mba tena tsy aritra. Na Pilato aza nahita hoe Jesosy milamina. Tomasy aza niloba fa hoe tompoko sy Andriamanitra. Isan'andro miaina foana anaty fagagana. Ho an'ireo mpaniratsira ataon'ireo hoe fadalana. Ty tombontsoa manokana ohatry ny Jodasy. Tsy mahagaga raha nisafidy amin'ny Barabasy. Deraina ny zanak'olona, izy ilay natao hiaritra. Olombelona nofo sy rà, nefa koa izy Andriamanitra. Angamba mety hoe tsy nahomby zay nataonao omaly. Aza manany ampitso fa iaino aloha ny androany. Androany, androany, iainako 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 aloha ny androany. Torera-tsaina kivikivy zany ianao androany. Ndraindray mitsikitsiky, ndraindray ko mba mitomany. Angamba mety hoe tsy nahomby zay natao omaly. Aza manany ampitso, angalao tsirony androany. Androany, androany, iainako aloha ny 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 androany.